nanontaniahako ianao ny amin'ny hevitro momba ny noely. Angamba tsy ny hevitro no ilaina fa hoe inona no ambaran'ny baiboly momba ny noely. Niezaka nikaroka fa alohan'ny hanambarako anao zavatra hitako dia manasa anao aka aloha hiaraka hivavaka amiko. Andriamanitro anokatra ny teninao izahay, mangataka ny fanatrehanao amin'ny alalan'ny fanahy masina. Anoronay anokatra ny saina mampanahinay, atakaranay ny marina, sitraka ao ivelomanay, noho ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Noely na Krismasy. Niezaka tokoa anjery tamin'ny tantara. Misy azahoana fanambarana amin'ny daty marina naterahan'i Jesosy Kristy, satria ny filazana dia hoe Noely dia fotoana naterahan'i Jesosy Kristy. Tsy misy mihitsy nefa ka aloha eo amin'ny lafin'ny tantara hoe mpanoratra tamin'izany fotoana izany na tateoriana kely nanome daty mazava. Ary hoziako eo tamin'izay hoe ngamba ny diso izay fandehan'ny fisainako efa ny tokony misy dia ato anatin'ity bokiny ity. Mety ahitana ny marina, satria ity boky ity no milaza momba n'Andriamanitra, milaza momba an'i Jesosy Kristy, momba n'Andriamanitra Ray, n'Andriamanitra Zanaka, Andriamanitra Fanahy Masina. Dia niezaka nijery aho. Any aty amin'ny testamenta taloha dia ahitana faminaniana, fanambarana maro izay milaza ny ahaterahan'i Jesosy Kristy. Ohatra ilay natao misira tsara be izay tamin'ireo foninkely: fa ianao ry Betlehema ny Jodea. Tadiavo amin'ny testamenta taloha fa ho hitanao reo zay. Fa ny tena hitako milaza momba ny nahaterahan'i Jesosy Kristy dia ato amin'ny testamenta vaovao. I Matio miresaka momba an'io. Marka sy dia miresaka firy ny nahaterahana. I Lioka koa miresaka momba an'io. Fa andao jerentsika ny eo amin'ny Matio. Matio aiza reny mahita antsika azy. Toko faharoa no jerentsika. Ny andininy voalohany. Zany hoe fipetraka ilay tantaraka aloha dia izao: Josefa nahazo fanambarana avy amin'ny anjely hoe Maria izay kasaina ho vady dia madio, vavadio. Toejaza izy, fa toejaza tamin'ny fanahy masina. Nanaiky ampitiavana Josefa, ary ny manampiakatra ny Maria, izay efa mitoejaza. Kinanjo nivoaka ny didy avy amin'ny Auguste Kaisara hoe tsy maintsy misoratra amin'ny fanisambahoaka ny olona rehetra. Noho izany dia miverina any amin'ny tanàna any aviny. Dia zao i Josefa izay teraka tany Betlehema dia niomana ny andeha ho any Betlehema miaraka tamin'ny Maria. Izao ny voalaza ato amin'ny Matio toko faharoa andininy voalohany. Ary rehefa teraka Jesosy tao Betlehema ny Jodia tamin'ny andron'ny Herôda mpanjaka, indreo nisy magy izay avy tany Antsinanana tonga taty Jerosalema ka nanao hoe aiza ilay zaza, etc. Hitantsika hoe tsy milaza daty Matio. Zay Matio, fa i Marka ve misy. Marka toa tsy misy toa tsy misy, fa tonga dia tonga dia nanovana batisan'i Jesosy nyresahany ato. Fa Matio Matio ndao jerena ny lazain'ny Matio. Matio amin'ny toko faharoa dia milaza toy izao: ary tamin'izany andro izany dia nisy didy navoakan'i Auguste Kaisara ampanoratra ny anaran'ny vahoaka rehetra amin'ny fanjakany. Izany no fanoratana voalohany natao tany Kirinio, etc etc etc.
ary josefa koa niakatra avy tany Galilia dia avy tao an-tanànany Nazareta ankany Jodia ho any tanànany Davida izay atao hoe Betlehema. Zany hoe niala avy any Galilia Josefa niaraka tamin'ny Maria andeha ho any Betlehema. De tamin'izany fotoana zany de zao ary raha nitoetra tao izy rehefa tonga tao Betlehema dia tonga ny andro ahavelomany, zany hoe hiterahany, ary niteraka ny lamatoany izy de nodidiny lambanjaza ka nampandriny teo amin'ny finanam-bilona. Tsy misy filazana daty eo. Feo amin'ny andin'ny fahavalo kosa de misy an'izao: ary misy mpiandry ondry tamin'izany tany zany nitoetra tany Etsa mitandrina ny ondriny tamin'ny alina, ary misy anjelin'ny tompo mitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny tompo manelatselatra manodidina azy. Tadidiko tsara dia zao hoe aza matahotra, aza manahy ry mpiandry ondry tsara fanahy, fa indro aho ilaza teny soa mahafaolo anareo fa mpamonjy niteraka ho anareo anio an-tanànan'i Davida dia Kristy tompo. Tsy anjerin'ny anabaviko izay voangy tamin'izay mbola kely. Tsy milaza ihany koa daty. Zany hoe zao zany raha fitinyko, na ny tantara na ny baiboly dia tsisy milaza mihitsy ny daty nahaterahan'i Jesosy Kristy. Tsisy milaza mihitsy hoe io 5 ny volana Desambra io no teraka Jesosy Kristy. Nefa kosa ny zavatra nolazainy lioka teo dia ohatra manome antsika ihany faritra izay ahafahana milaza hoe tsy tamin'izao kosa izy no teraka. Ray voalohany ity: namoaka didy Augusto Kaisara fa tsy maintsy misoratra anarana daholo ny vahoaka ny fanjakany. Any amin'izay toerana misy azy ampelezana rehetra any dia natsoina hiverina ny tanàna ny aviny. Toy izany zany Josefa izay any Galilia ary hiverina aty Betlehema, ditongotra no atao tamin'izany. Mino aho fa tsisy fanjakana mihitsy hiteny amin'ny olona hoe mandehana any amin'ny lanezy amin'ny ririnina, miala any amin'izay tanàna lavitra be anareo any hamonjy ny toerana isoratinareo anarana. Satria ny Betlehema any Jodia any Palestina rehefa ririnina dia misy lanezy ihany koa. Faharoa, aiza eo amin'ny lanezy no ahitany ondry etrorofina, satria ny mpiandry ondry zany iny dia mitondra ny ondry ny tany Etsa. Mazava ny teninareo ary ekeko, tsy azo inona mihitsy hoe mandritry ny ririnina niteraka Jesosy. Anka azo foanana avy hatrany le 5 Desambra niteraka Jesosy Kristy. Naninona io no antony nilazaina fa nahaterahana sy ankalazana? Tsy hiditra amin'izany tsika izao fa be dehibe ny azo nambarana amin'izay, fa tsy izay ny mamaika antsika an'io, fa dia tsy ny 5 ny volana Desambra niteraka Jesosy Kristy. Ino kosa nefa? Maninona moa tokoa raha ankalazaina ny andro nahaterahany, tsingerin-taona nahaterahany? Tsy hitako mihitsy izay maharatsy an'izany. Kanefa aloha eketsika ny voalaza atomboky boky teo amin'ny Deutéronome toko 7 ka ny 7 milaza an'izao: any Jehovah Andriamanitsika no zava-miafina, fa atsika sy ny zanantsika mandrakizay kosa ny zavatra ambara. Zany hoe zao, raha ohatra ka neverin'i Jesosy Kristy ho tokony ankalazana ny nahaterahany, dia azo fikinona fanambarany tato anatin'ity boky ity.
tahaka ny tenena ny ohatra hoe izao ny ahatserovanareo aho tamin'ny nandraisana fanasahany tompo io ny fanasa-tongotra fifanasa-tongotra ny mpianatra ny fandraisana ny fanasahany tompo ny rano sy ny nofiny izay misarina tamin'ny mofo sy ny davay na koa tamin'ny tenenany hoe mahatserova ny andro sabata anamasina azy izany hoe misy zavatra heverin'Andriamanitra fa ilaitsika mihitsy ny mahatsiaro azy dia niteneniny hoe zao a mahatserovana zao mahatserovana zao ataovy zao ahatserovana fa naterahany retsy ny teneniny aoka ho an'Andriamanitra ny zavany afina fa ny zavatra ambariny ho atsika tsy andeha iopefy ka andeha amorony taky lazaina fa hoe tia marina naterahan' Jesosy Kristy etsen-daniny kosa hoe ah dia hoe tsara nefa mbo matsiaro fa nisy andro ray tao anatin'le dimy enimpolo sy telonjato na telonjato enimpolo dimy amby andro ao anatin'io taona izay naterahan' Jesosy Kristy tsy ny herintaona naterahany io ka eo indrindra misy tantara foronina kanefa ny iveroka mety isaintsaintsika eritrereto anie fotoana lasa zay dia tonga ny taona faharoa tamin'ny naterahany Victor dia nanapa-kevitra ny fianakaviana ny ray ny reny ny ray tapoamy ny havana ny mpiray-tanàna hoe ndao ankalaza ny tsingeritaona naterahany Victor dia nivory daholy dia nanao fety dia nihira hoe joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire Victor joyeux anniversaire dia rehefa avy eo dia samy nandray fanomezana avy ny ray nahazo fanomezana ny reny nahazo fanomezana ny ray tapoamy nahazo fanomezana ny havana ny manodidina rehetra nahazo fanomezana fifaliana be ny sakafo ny etsetra fa Victor napetraka tery anjorony derida izay de mety hoe zany ho ianareo marina ny ianareo fa tsy mety zany tsy marina mihitsy zany tsy zany fankalazana tsingeritaona fa fankalazana tsingeritaona dia zay zavatra tian'le olona zay tompony tsingeritaona naterahana nomena azy zay zavatra maso ho azy zay zavatra tiany fa ono a dia izay tokoa ve no ataontsika rehefa mankalaza ny tsingeritaonan'i Jesosy Kristy tsika lay ataontsika hoe Noely ny tiany Jesosy Kristy dia ny mankalaza azy manome voninahitra azy manome azy ny haja manome azy ny sitraka ny tiany Jesosy Kristy lasonge ataony Isaia fa 8:10 manomboka ny 9:enina fotsiny ngamba bakeko tsy izao va no fifadiana izay ankasitrahako dia ny amahana ny famatoran'ny faharatsiana ny anaboraka ny feny zioga ny andefany ampahoriana ho afaka ary ampanatapaka ny zioga ny rehetra move tsy nizara ny mofinao ho anona va sy ny ampiatrano ny ory manjenjena ary ny anafinao izay hitanao mitanjaka ka tsy olombelona amin'ny namanao ianao salam'izany no sitraky Jesosy zany no tiany atao ka zay ve no tokony ataontsika rehefa matsiaro ny tsingeritaona ny naterahany Jesosy Kristy isika
nanontany ahy ianao hoe ahoana ny lazain'ny baiboly momba ny noely valy teny tsotra tsy miresaka momba ny noely ny baiboly, tsy miresaka momba ny krismasy ny baiboly, tsy miresaka momba n'izay hoe dadabe noely mitaingina kalesy taritina dera etc ny baiboly. Anganony zao tontolo zao zany raha anao fety amin'ny ankizy tsika hoe fetin'ny ankizy de ataovy tsy hoe fetin'ny ankizy ty mahazo kilalao ny ankizy rary ny mahafinaritra zany, fa raha ohatra tsika ankalaza ny naterahany Jesosy Kristy aokare ataotsika araky ny sitrapony. Teny atsipy manam-panahy zany ho saintsaintsika andraisintsika fanapahan-kevitra ny amin'ny ho avy hivavakisika. Misaotra anao zay Andriamanitro satria efa nomaninao daholo eo amin'ny soratra masina ny sitraka ao fantatray rehetra mba fiainanay indrindra mba mifamonjena. Mamela dia mamela tokoa ianao Tompo raha misy nataonay na mbola ataonay, raha misy ny sainay na mbola sainay ankehitriny, raha misy noteneninay na mbola teneninay amin'izao fotoana izao tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Mamela dia mamela ianao, amboary ny fonay, amboary ny sainay, amboary ny eritreritra sy ny ataonay rehetra hifanaraka amin'ny sitraponao. Noho ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.